Maventy Madagasikara ty o! 587 041 kilomètres carrés, six provinces, 24 régions, 120 districts, 1695 communes, 18 000 fokontany mahery. Anao raiky mivovongana iadian'ny lohany amin'ny raha jiaby zegny amin'ny fagnanaovagna azy fampandrosoana. Maventy e! Mahaventy ity Madagasikara ity ô, hoy ny Tokohely Justin izay filohan'ny Antenimierampirenena. Faly miarahaba sy mitafatafa amintsika jiaby indray mpanaraka ny chaîne YouTube Vaovao Malagasy. Araka hitantsika zany fanokefana nataon'izay dia be vata-biby na hoe ngeza be zany ity Madagasikara ity, fa tsy haintsika hoe na tsy azontsika hoe zany hoe inona zany ny vato misakana raha toa ka hoe État fédéral na hoe mizaka tena zany ana faritra izay andidiny ireo solombavambahoaka, na hoe any amin'ny commune rehetrarehetra any zany mizaka tena amin'ny lafiny rehetrarehetra, raha ohatra ka hoe jerena ny zava-misy. Noho izany de hoe miankin-doha amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany, tsy maintsy hoe izy zany manao fotodrafitrasa na hoe mandeha midina eny ifotony manao fotodrafitrasa izay mampirehareha an'ireto solombavambahoaka lehiben'ny Antenimierampirenena Tokoely Justin, araka ny fanehoan-kevitra nataon'izay. Hitantsika manko fanehoan-kevitra nataon'izay. Noho izany, tompokolahy sy tompokovavy, matoa ny olona miandrandra rehetrarehetra io, hitantsika zao ny Jasmine Salter na ny zanaky ny Fanampera Peter hoe tokony hisy atao hoe État fédéral. Ny décentralisation na hoe antsika rehetra atao mizaka tena ny miainga eny ifotony zany, fa ny zava-misy ankehitriny na ny solombavambahoaka izay nantenaina amin'izao fotoana izao lasa mitodika any amin'ny filoham-pirenena. Raha hitantsika anie zavatra tenenin zareo zao e, tokony exister zao misy zao ohatra président blablabla président, fa ny vahoaka nifidy any ve ohatry ny ahoana? Zany hoe hitantsika fa misy ny zavatra nataon zareo mety lalina, moa ve io anie raha tena marina io misy mifangaro na hoe volam-panjakana sy ny volan'ny siady izay volan'ireo solombavambahoaka izay entina hampandroso ny district izay misy azy, eo ihany koa ny volan'ny kaominy. Misy anie misy zany hoe misy budget anankitelo zany eo, misy volan'ny kaominy sy volan'ny eo amin'ny solombavambahoaka siady sy ny volan'ny fampandrosoana avy any ifotony, zany hoe avy any amin'ny filoham-pirenena, zany hoe misy zavatra tsy mangarahara na tsy mazava amin'ny firenena izay iaraha-malala, iaraha-amintsika, iarahantsika aty Madagasikara aty. Noho izany, tompolahy sy tompovavy, tokony hisy fitsinjaram-pahefana, zany anie dradradraintsika eto e, État fédéral ihany no hampazava ny firenenantsika aty. Inona zany le antony na hoe vato misakana mahatonga ny filoham-pirenena na hoe olona zay voafidy ao tsy tokony hanao any zavatra zany hoe État fédéral zany? Hita zavatra misy anie, zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao anie miainga eny any amin'ny fanjakana foibe, zavatra rehetrarehetra zany miainga amin'ny fanjakana foibe, vola rehetrarehetra na fitaovana na ino zavatra ataonao ao anatin'ny commune na district tsy maintsy miainga amin'ny foibe, ny foibe nefa Andry Rajoelina, zany hoe i Andry Rajoelina sy ny forongonao zany miteny hoe zao ataonareo, ohatra ataontsika zao hoe manao zavatra ngeza be aminareo amin'ny commune na district any, nefa ry zareo nampanantena hoe tsy maintsy hanamboatra piscine na maintsy manamboatra an'izao zao zao, tsy tanteraka nefa le izy, nefa ataontsika hoe zareo zao manamboatra lalana 2 kilomètres, 3 kilomètres, fa hoe any zany fa hoe efa milamina zany tsika aty, zany hoe tsy misy fitsinjaram-pahefana tena izy any amin'ny fotony. amin'izao fotoana izao fa hoe zay tian'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoe ity ny anareo, ity tsy maintsy atao. Hitantsika zao amin'izao fotoana izao anie any Nosy Be, iza iza midradradradra izy miteny hoe zao nataonay, zao nataonay. Tsy izay nataony indraindray anie izy tsy manao hoe zao nataonay, zao nataoko izy izy, ataoko, ataoko, ataoko. Fa angaha ty zavatra ty hoe zay mody hoe mitondra an'ireo solontenany ireo banky iraisam-pirenena ireo zany hoe am'zay atao hoe ny ataonay. Hitantsika amin'izany zany hoe fikafika masiso zany de hoe ny ataonay miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena ireo zany hoe entina zany le olona mba vavolombelona mba hita mitaratra ameo zany hoe misy banky iraisam-pirenena eo, misy izy ihany koa zany manao le fotodrafitrasa am'zay hoe mangarahara. Fa nefa ny zava-misy marina hoe tenenitsika foana hoe mody amboarina anao dony tapany na ataontsika hoe 3 kilomètres na 2 kilomètres na 60 na 100 kilomètres zany tsy ampahafiriny vola miditra aminazy akany. Hitantsika zany ka zany tenenitsika teto hoe raha ohatra antsika hijery mangarahara na iza iza, tsisy kolikoly, tsisy ninina, jerena antsipiriany hoe ianao ty nitantana firenena de amin'ny lafy ohatrany hoe jerena zany antsipiriany tiako tenena zay hoe na A jusqu'à Z hoe am'fomba ahoana ianao nahazo an'ity nefa volanao tsy tokony hoe hahazo an'ity. Tsy haiko na hoe tsapantsika rehetrarehetra zany ka tokony ho sarotina amintsika rehetrarehetra volam-panjakana dia volam-bahoaka. Noho izany tompokolahy sy tompokovavy tokony ho sarotiny tsika. Ho jerentsika manko fanehoan-kevitra nataon'ny Tokohely Justin fa hoe zay reo manko minono misolelaka. Ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana izao dia tsisy dikany. Zany hoe na nareo mitatatata e satria nareo mandeha amin'ny mirona amin'ny Andry Rajoelina sy ny fironganana fitondram-panjakana any. Miheno feon-dakolosy tokana zany. Zany hoe nareo zany tsy neutre. Ny fitondram-panjakana na ny hoe andrim-panjakana io natokana hoe filohan'ny antenimieram-pirenena zany tokony ho neutre nareo anie. Ianareo anie tsy hoe tana fitondrana tamin'ny hoe naha député anareo hoe IRMAR na rehetrarehetra zany de tsy maintsy hoe IRMAR na hoe tsy maintsy manaraka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Fa nareo tompolahy sy tompovavy matoa nareo nomeny toerana eo andrim-panjakana zay misy ao mpanohana, misy ao mpanohitra, misy ireo rehetrarehetra zany. Ka tokony hoe mba hijery ihany koa hiheno nareo aty amin'ny tokony mpanohitra. Tsy voatery nareo hoe tsy maintsy hoe mandany amin'ny resaka hoe raha ohatra hoe manome baiko nareo ao ny institution anankiray, Andry Rajoelina na ny filoham-pirenena institution anankiray, filoham-pirenena Andry Rajoelina institution anankiray, zany hoe izy mahaleo tena any, nareo ihany koa antenimieram-pirenena mahaleo tena, antenimieran-doholona mahaleo tena. Tsy voatery anareo ve tsy mahatsapa hoe misy baiko ve zany sa tsisy baiko? Raha ohatra ataontsika hoe ny antenimieram-pirenena rehefa misy baiko, fantatrao hoe misy baiko. Raha ohatra ka hoe ho avy zao ny fanovana ny lalàna hanalava ny toerana ataontsika hoe fiasan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Zany manko tsy maintsy mandalo ao amin'ny antenimieram-pirenena na antenimieran-doholona. Ho ekenareo ve sa tsy ekenareo? Nareo maro an'isa. Ekena fa hoe tsy maintsy ho lany zany. Nareo anie mahatsapa an'izay tsy maintsy ho lany satria nareo maro an'isa koa. Nefa ny tsy maro an'isa ataontsika hoe ny mpanohitra zany, eo ihany koa ny vahoaka. Nareo ve mahatsapa sy mahatsapa fa hoe ny vahoaka amin'izao fotoana izao mbola anisany mankafy na mandany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina? Ataovy aloha sondage na amin'ny Facebook satria ny olona rehetrarehetra anie amin'izao fotoana izao raha ohatra haneho hevitra handeha an-dalambe mety voan'ny maty fahatany na hoe raha zany fa ataontsika antsika eto manentana olona rehetrarehetra hoe alefaso foana raha ohatra hoe sahy. Fa amin'izao fotoana izao sahy zany le olona anatin'ny Facebook, jereo manko ny compte-n'ny Facebook ny Andry Rajoelina araka hitantsika amin'izao fotoana izao fa feno mandà ary manohitra ity filoham-pirenena Andry Rajoelina. Izay no ahitantaratra fa sondage jerentsika manokana fa hoe tsy tia ary tsy mankafy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina anie amin'izao fotoana izao e. Araka jerena zany, jereo antsika mijery amin'ny Facebook hoe Andry Rajoelina ty ve tian'olona sa tsy tian'olona. Noho izany tompokolahy sy tompokovavy dia zareo amin'izao fotoana izao manko dia miantso na hoe ireo artiste ireo hitantsika moa artiste maromaro. Na Rijade na Dalvis na rehetrarehetra na San hitantsika tany tao Toliara tany reny na Arina rehetrarehetra mba hoe ho mamim-bahoaka indray zany antsika rehetrarehetra rehefa tonga saina na tsy tonga saina anao a mahatsapa misy ry zareo atao hoe alefa président, alefa président, atao hoe tiatiako ho an'ny président. Misy olona reo ne tsy mitaiky fa hoe noho ny ria gratuit tonga le olona de hoe mety hoe te hijery ny Rijade, te hijery Dalvis na Irina San fa tsy Andry Rajoelina zany ne raha tena marina no jereny zareo e. Nahatambatra antsika ara i Allemagne, Pays-Bas sy Belgique mbola tsy maharesy ny velaran'i Madagasikara. Allemagne, Belgique, Hollande mitambatra 430 000 kilomètres mahery eo. Dikan'izay, Monsieur le Président, tsy mora le mission ary tegna makadiry ny andraikitry zay miandry anao ka mankahery anao zahay amin'ny lafin'izay, Monsieur le Président. Ny faharoa, ny ankaherezana anao faharoa, misy antokon'olona roa samihafa eto Madagasikara. Raha zahantsika tsara be ny fomba ahafahantsika manavaka azy io amin'ny alalan'ny solomaso izay ataony. Misy ilay magnano solomaso, lunette ho antsika aty, teny gasintsika aty. Tsisy raha hitany izy koa tsy raha tsy vita vao ilay solomaso ataony. Izay hoe zegny tsy mba mahita raha tsara izy, tsy mahita ezaka izy, tsy mahita raha mandeha izy, fa solomasonazy zegny solomaso araiky le ino raha tsy vita, ino raha ratsy, iny fôgna hitan'ny solomasonazy. Fa soa ihany Monsieur le Président, vitsy an'isa reo olo magnano solomaso reo. Soa ihany. Fa ny karazan'olo faharoa dia ilay magnano solomaso izay mba mahita raha tsara, mahita hoe tegna mandeha ny fampandrosoana, misy ny ezaka. Izy koa vitesse-n'ny Madagasikara nivolaniko teo tsy mora, tsy vita 10 taono, tsy vita 15 taono ny hampandroso zegny fa tsy maintsy ilana fotoana lavabe. Fa soa ihany koa Monsieur le Président ireo olo izay magnano solomaso, mahita ny ezaka ataonao, mahita ny zavatra tsara dia maro an'isa eto amin'ity tanindrazantsika ity ary magnamia bravo anao zay Monsieur le Président satria tena magnano marina anao. Ary za mino sy matoky agnatin'ireo izay magnano solomaso, mahita raha mandeha, ny fampandrosoana, ny raha tsara, ny vahoakan'i Nosy Be. Satria hitantsika raha zegny letry ny omaly. Izy koa magneky zegny anareo, amentsika bravo mafy Monsieur le Président Tompokolahy sy Tompokovavy. Zegny ny ankaherezigna anao Monsieur le Président. Anao za kivy amreo olo magnano solomaso ratsy be mahintigny be tsy mahita raha tsara regny. Vitsy zareo ary zegny mahatonga zareo Facebook fa zareo mitabataba satria tsy raha mahavory olo. Ao zareo magnano ino zareo. Anao io président izy koa zahana ny tantara ao agnatin'ny baiboly dia mitovy amin'ny tantaran'ny Nehemia. Sasany zao mety tsy dia mpamaky baiboly misy zegny mahô misy sasany. Nehemia zany rehefa niravan'ny Syriana ny Jerosalema dia nitsangana Nehemia andeha hagnavotra Jerosalema, andeha hagnary ny mandan'i Jerosalema. Dia rehefa nitsangana izy a, ilay nandrava nisy ny atao hoe Sambala, izay ny anaran'ilay mpitondra teo aloha. Rehefa hitany fa tegna nandroso ny asa fanaremana sy fanamboarana an'i Jerosalema, dia ino raha nataon'ireo teo aloha ilay mpitondra? Manatsatso, manakivy, mandrahona, mampitahotra. Karaha zegny raha mahazo anao zao io Monsieur le Président. Fa tsy nahakivy an'i Nehemia nagnary Jerosalema izay tsy nahazo tandrify azy amin'ity Madagasikara ity amin'ny asa fampandrosoana izay ataonao. Fa tokony hiravoravo kosa aloha Nosy Be satria tena nahazo tombony be loatra eky Nosy Be ity raha ny zavatra hitanay sy raha izay ataonao. Mba fa maromaro ny district izay nandehanana, maromaro ny toerana izay nitsidihina. Farany dia farany. Fa tegna hita fô tegna Mandeha be ny koragna hoe Nosy Be ary tegna tianao indrindra indrindra ny région Diana manontolo ka ao amin'ny Bravo i président tompokolahy tompokovavy. Ary aloatra ny fotoana ty Monsieur le Président. Amin'ny tany démocratique efa hita ny faharoa sahady za Monsieur le Président. Ny atao hoe motion de censure zany ny faharoa dia fampaherezana amin'ny asa. Raha zahana ny Assemblée nationale malagasy, izay ataonao. Ny antokonao Andriamatoa Filoha Zavatra anankiroa ampaherezana no maro an'isa Voalohany. Ao amin'io Assemblée nationale malagasy io. Inona moa no tokony hisian'ny motion de censure amin'izay e? Satria ny olonao no maro an'isa ao. Raha misy angamba olo araiky aroa mety alaim-panahy amin'ny raha karaha zay, problème personnel ninazy ndraiky raha hafa fa tsisy idirany resaka fiaignan'antoko. Tsy zay ao amin'ny Assemblée nationale, Monsieur le Président, no andeha hitondra crise amin'ny fagnanaovagna motion de censure hampikorontana ny fitondrana fa izahay dia manaraka fandaminana ary ny fametrahana olona amin'ny toerana. Ity koa mba hafatra mandeha amintsika famille politique miaraka amin'ny président jiaby. Ny fametrahana olona amin'ny toerana. Resaka fandaminana io, fandrindrana io, fifampiresahana io, fa tsy hoe fagnanaovana rapport de force samby ao agnatin'ny fianakaviana. Tsy izay no tokony ho izy. Ary raha fandaminana Monsieur le Président, zahay matoky anao. Zahay jiaby miaraka aminao io, anao no nandany nipetrahanay ny toerana. Koa fa tonga ny fotoana agnanaovana fandaminana, magneky fa zahay e tsisy olo mifamatra zay. Fa izy koa ke samy magnano rapport de force nefa samy magnatona ao, atsika efa matanjaka. Atsika koa hiady an-trano. Izay anie no tena tadiavin'ny mpanohitra e! Hi-exploiter antsika e! Izy anefa tsy hitany ny raha ataony e! Fa antsika agnatiny ao mpiadiviny. Aza magneky azon'izay ny havako aby e! Antsika jiaby miaraka amin'ny président. Izy koa misy place tianao ho azo, fandamina, mifanatona, atsika samby agnatiny fô aza mifagnano rapport de force zegny fô tsy ilaigny eky zegny satria atsika no matanjaka amizao fotoana izao miaraka am président Rajoelina. Ka zegny koragna président eh, tsisy motion de censure zegny eo. Milamigny assemblée nationale. Izy koa misy koragna mandehandeha ampodiky ndraiky. Misy olona roa, telo, mety tratran'izay, problème personnel nazy fa tsisy resaka assemblée nationale. Misaotra tompoko lahy mankateligny tompoko vavy.